Manolotra ny arahaba antsika rehetra any an-tokantrano any indray amin'izao sabotsy hariva izao. Raha ny toetrantsika aloha amin'izao dia mbola alizay somary mahery hery hatrany no mandrafitra an'io toetrandro fa alefaka izany manomboka amin'ny latsinainy ho avy izao. Raha ny vinavinan'ny toetrantsika izany rahampitso dia hisy orana malefaka aty amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo ary amin'iny Vatomandry sy Mananjary iny. Andrahona moa ny ambiny sisa raha amin'iny atsinanana iny. Torak'izany koa dia andrahona raha ny aty afovoantany. Mety ho arahana herika moa izany raha amin'iny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Ny ilany andrefana moa dia andrahona vitsy, izany hoe maina izany ny andro amin'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Raha ny tolakandro indray dia mbola hitoetra hatrany ny orana aty amin'ny Antalaha sy Analanjirofo ary amin'iny Vatomandry sy Mananjary iny fa hisy orana tandrifin-drahona kosa aty amin'ny faritra atsimo atsinanana. Ny afovoan-tany moa dia andrahona toraka izany koa ny aty amin'ny avaratry ny Nosy iny. Mety ho arahana herika izany raha amin'iny ilany atsinanan'ny Amoron'i-Mania sy Haute Matsiatra iny. Raha ny aty Analamanga sy Alaotra Mangoro moa dia mety hifandimby rahona sy ny masoandro. Ny ilany andrefana moa dia tsy fiovana toy ny Tamin'ny maraina ny toetr'andro fa andrahona vitsy hatrany ny andro. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia 98 eo raha ny aty afovoan-tany fa somary nahita fidinana kely izany raha aty amin'ny faritr'i Toliara izay tafidina 14 degre celsius. Raha ny tolakandro indray dia 33 degre celsius amin'iny Morondava iny. Ny aty afovoan-tany moa dia eo amin'ny 17, 19 sy 20 degré celsius eo hatrany, izany hoe tsy nahitana fiakarany firy fa mbola mijanona hatreo hatrany ny maripana antsika. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto indray dia toy izao izany, saika maina ireo amin'ny ankapobeny ankoatry ny Bangkok izay hisy orana tandrifindrahona, Rakotroka sy Maurice izay hisy orana tandrifindrahona vitsy. Faritra sisa moa izany dia maina baliaka mihitsy moa amin'ny Johannesburg sy Seychelles ary La Réunion. Dia izay indray ny vinavinan'ny toetr'andro afaka atolotra anao amin'izao alina izao. Mametraka ny manam-peo. Veloma tompoko.